malala ho amin'ny Tompo, ho aminareo mandrakarivany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompo. Amen. Jesoa Kristy, Tompon'ny maty sy ny velona. Jesoa Kristy, Tompon'ny maty sy ny velona. Izany no asongadiny mofinainantsika anio. Ao amin'ny bokin'i Romana 14:7, nandinin'ny 7 hatramin'ny 9 ihany. Jesoa Kristy, Tompon'ny maty sy ny velona. Ambarany izao mofinainantsika anio izao ry havako, ny anton'ny fahavelomana, fa tsy misy anton'ny ahavelomam-pino afa-tsy noho ny amin'ny Kristy irery ihany. Ary raha ny marina aza, ny fiainan'ny mpino manontolo, ny fiainan'ny feno dia noho ny amin'ny Tompo. Izany hoe ny antom-pisiny mihitsy dia ho an'ny Tompo, koa na velona na maty dia ho an'ny Tompo ihany. Ambara eto mantsy fa io Jesoa Kristy io koa no efa maty noho ny amin'ny fahavelomam-pino ary noho ny amin'ny fahafatesam-pino. Maty Jesoa Kristy mba hahafaty ihany koa ny mino rehetra izay niaina tamin'ny fahotana, tamin'ny fahalovana, tamin'ny faharatsiana, tamin'ny asa matin'ny satana rehetra, dia tsy maintsy nanaiky ho faty tao amin'i Kristy izy aloha. Fa izany koa no nahavelomany Kristy mba hahatonga ireo izay maty tao aminy mba ho velona ao amin'indray, anana fiainana vaovao, anana fiainam-pamonjena sy famelan-keloka, anana ny fahavelomana vaovao ao amin'i Kristy. Izay rehetra mino an'i Kristy izany dia tsy maintsy miara-maty aminy mba hiaraka manamboninahitra aminy ihany koa. Tsy maintsy nanaiky ho faty ao amin'i Kristy mba hiara-belona aminy indray koa. Ravako malala ao amin'ny Tompo, asongadiny ity mofinainantsika ity eto fa ny anton'ny fahavelomana dia noho ny amin'i Kristy ihany. Tsy miankinampiko na ny safidiko na izay tiako ny antom-pisiko fa miankina amin'i Kristy. Ny safidiko rehetra mety ahy ihany izany. Zaho te hihinana, zaho te hivavaka, zaho te hanokana andro anankiray ho ambonin'ny andro hafa, zaho te hihinana ny izay tiako hohanina mihoatra ny olona izay tsy mihinana. Tsy izany no mamaritra ny anom-pisin'ny mino. Mandrakariva mankotsika amin'ny fiainam-panompoana, amin'ny fiainam-ponoana, diso fijery ka lany andro amin'ny ady hevitra izay tsy mampandroso. Nareo mivavaka sabotsy sa mivavaka alahady? Mihinana henam-pady sa tsy mihinana? Tamin'ny andron'ny apôstôly Paoly dia hoe mbola atao famorana sa tsy? Be dia be ny mahadiso hevitra antsika tahaka ny hoe atao batisa olon-dehibe sa zazakely, atao batisa amin'ny rano be sa rano kely. Misy adihevitra be dehibe eo anatrehan'ny finoana izay mahadiso hevitra antsika. Ity mofinainy ity dia manazava amintsika fa tsy misy velona ho an'ny tenany ny mino fa tsy maintsy velona ho amin'i Kristy, ka izay ataony, izay tanterahany, ny safidiny, izay tiany dia noho ny amin'i Kristy avokoa. Anehoana
ny voninahitra Kristy. Ravako malala ao amin'ny Tompo. Tsy maintsy manaiky isika ny fahalebiazana izany Kristy, ilay Tompon'ny maty sy ny velona izany. Ny fahavelomantsika dia eo ampelatananaizy Andriamanitra. Fa na ho amin'ny fahafatesana koa aza dia mbola eo aminy ihany. Izany no ahitantsika ny fahasahina, ny mpino marobe manaiky na dia hatramin'ny fahafatesana aza satria azo ny antoka ilay Tompony izay mandray azy. Tsy misy salasalana ny mino mankany amin'ny fahafatesana noho ny amin'ny finoana satria lalana mizotra mankany amin'Andriamanitra izany. Tsy matahotra fahafatesana ny mino, tsy mandositra fahafatesana ny mino satria raha matahotra izy dia matahotra izay inony, raha mandositra izy dia mandositra izay inony. Jesosa Kristy Tompon'ny maty sy ny velona, satria efa izy tenany mihitsy no nandalo tamin'ny fahafatesana sy ny fahavelomana indray ka vonona handray izay rehetra ho ao aminy ihany koa. Zava-dehibe amin'ny fiainantsika kristianina ny fanomezan-danja, ny fiainan'ny mino izay matoky ny Tompo. Fa amintsika ihany koa tsy hoe tsy manisy lanja ny fahafatesana, afaka mitomana, afaka malahelo, afaka misaona, saingy ampahatsiarovon'ny tenin'Andriamanitra kosa fa tsy tokony hitoetra ao anatin'ny fisaonana mandrakizay na ao anatin'ny ranomaso tsy misy fiafarana na alahelo maharitra ny mpino, satria na dia mankany amin'ny fahafatesana aza ny havantsika dia mino isika raha mino fa amin'ny Tompo ihany izy. Noho izany miampita amin'ny fiainana mankany amin'ny Tompo ny fiainam-pahafatesany mino, ka tsy misy atahorana, tsy misy izay mampisalasala. Ampahatsiarovina ary havako, na velona isika na maty dia amin'ny Tompo ihany koa ny fanompontsika rehetra dia natao ho amin'ny Tompo. Ary izany koa mahatonga antsika na dia misy aza ny fahafatesana mitondra ny nofo mangatsika ny amin'ny tramin'ny fiangonana, tsy noho ny amin'ilay maty fa noho ny amin'i Jesosa Kristy, ilay toriana, ilay efa nitsangana tamin'ny maty. Dia an'Andriamanitra irery any anie ny voninahitra, ao amintsika kosa ny fahavelomany Kristy. Amen. Ivavaka isika. Herinandro vaovao Andriamanitra izao atolotra ho anay izao, ka dia faly sy ravo ny fonay, indrindra mandrefa Andriamanitra Tompon'ny aina ianao miantoka ny fahavelomana ary mandray hatramin'ny fahafatesana aza satria Tompon'ny maty sy ny velona ianao. Misaotra anao izay Tompo ny amin'ny izay anoloranay ny momba ny tenanay rehetra eo aminao, ny amin'izay ahatonga anao anaiky andray anay mandrakariva amin'ny zavatra rehetra. Indro ary Tompo, apetraka y ampelatananao ity herinandro vaovao, herinandro mpitahina, herinandro mpandresena, herinandro mpahombiazana, androtsahanao ny andron'ny lanitra sy ny tsiron'ny tany ho aminay tsirairay avy. Taio ny asa ho an'ny mpiasa, taio ny fianarana ho an'ny mpianatra, mivavaka hatramin'izay ho an'ny FJKM amin'izao fivorin'ny mpiandraikitra fohibe izao, amin'ireo vanim-potoana fanapaha-kevitra, ianao Jesoa no ametrahanay sy anakinanay ny fiainan'ny fiangonana manontolo, ary ianao no andray an-tanana ny fahefana ao amin'ny fiangonanao. Amin'ny anaranao Jesoa, nanaovanay sy angatanay izany mivavaka izany. Amen.